Arak'izay dia somary nisy ihany indray izany ny disadisa teo amin'ity fifidianana ity. Efa nampoizina ihany io satria dia efa tany am-piandohana no efa nisy ny resaka teo amin'ny andaniny sy ny ankilany. Ho an'ny kandida izay resy ary, Andriamatoa Jean Michel Ramarson, dia nambarany fa dia tsy ara-dalàna ny fizotran'izay fifidianana izay. Raha ny vaovao eto Toliara tamin'ity andron'ny androany ity dia ny fametrahana izay filohan'ny komity olympika vaovao. Zavatra roa no nitranga teto Toliary, nisy ny fivoriambe indroa nataona saingy tsy tontosa hatramin'ny farany na ny voalohany na ny faharoa, izay niteraka tsy fitovian-kevitra ka nivoaka ny efitrano fivoriana ny kandida Ramaroson Jean Michel sy ny ekipany. Mety mila izy amin'izao fotoana izao. Inona moa izany Prezida ny tena hoe zavatra misy marina androany ka nahatonga anareo nivoaka ny efitrano sy hoe inona ny fanapahan-kevitra ho raisina ao aoriana ny zavatra misy androany? Ny tsara ho fantatra aloha dia nisy fivoriambe notsotra tokoa androany. Ny fivoriambe voalohany dia ny assemblée générale extraordinaire izay ny ordre du jour tao izany dia ny affiliation izay efa nisy resaka be teto amin'ny firenena satria affiliation na fédération izay maro ny zavatra tsy milamina izany izay nanao ny conférence de presse fa nisy izany hoe fomba fotoany ny affiliation amin'izao fotoana izao dia mbola satria mbola maro izany ato amin'ny membre efa tonga ny 23 ao tsika hiroso amin'ny fifidianana fa avela ho any io resaka affiliation io satria maharesabe, mahatonga resabe izy io, misy zavatra maro tsy mirindra ao anatiny, alao rehefa vita ny fifidianana anjaran'izay ekipa lany eo mandany aza ny fampidirana ny olona ao anatin'ny comité olympique izany. Tsy nanaiky nefa ireo ataontsika hoe mpitarika ny comité olympique amin'izao fotoana izao fa atao ihany ny affiliation na maromaro iray na ary du jour izay ekena izany hoe atao sy tsy atao ny affiliation. Teo moa dia efa nisy resabe izany teo amin'ilay hoe vote à main levée sy vote secret no atao na main no atao secret ilay izy. Ka teo izany no nahatonga ny olana voalohany satria rehefa natao ilay vote secret dia hitanay fa nisy atao hoe manipulation de vote tao anatiny, voix exprimée izany dia misy identification ana voix, misy ireo nanaiky ny tohizana ny affiliation izany hoe nanao oui, hita fa misy marika amin'ny sady vote izany exprimé izay amin'ny teny baiko hoe source d'annulation des voix satria hita fa misy pression les voix izany satria hita hoe maninona ny sasany tsisy marika efa dépouillena, maninona ny sasany misy marika hafa noho izay hita ao anatin'ny bulletin de vote. Ao anatin'ny bulletin de vote izay izany anankiray. Faharoa, tena manahirana dia raha 23 ny isan'ny mpifidy rehefa atao ny décompte des voix dia 24 ny voix exprimée. Ny anton'izay dia ny voix an'ny AMAO izay tokony ho iray raha ao anaty statut dia lasa roa ao anaty statut. Izany rehetra rehetra izany izany dia manamarika hoe tsy mirindra araka ny tokony izy, tsy milamina io fifidianana io ka izay no nahatonga anay hoe aleo hisintona amin'ity fifidianana ity fa raha hotohizana mankany amin'ny élection comité directeur ity dia mety hampanahirana. Ny zavatra izay dia misy anticipation anankiray, ataoko amin'ny teny frantsay ilay izy satria izay manazava azy haingana kokoa, misy anticipation koa nataonay rehefa jerena inona moa ny atao affiliation, ny affiliation dia fampidirana an'ireo olona fédération any ivelany, misy liste 17 nalaiko ampidirina androany, anaky sivy moa izany no dinihan-drareo tao dia roa no tena hoe ho ampidirina. Navoaka tao ny liste araka ny escrime. Teo izany anisan'ny nampanahirana ihany koa satria rehefa ohatra ka tena dinihana ny fotsiny miaraka dia maninona ny avirance escrime no andeha ho atao affiliation kanefany misy ireo fédération izay tena efa hita fa matototra manana siège international efa nandritra ny fotoana ela tsy atao tao anatin'izay zavatra izay. Ohatra iray omena fotsiny dia ny échec. Io échec io dia efa ao anaty. Vao vita ary ny fifidianana ekipa amin'izao fotoana izao nefa misy attestation mazava soniavin'ny président. Farafaharatsiny izany raha ohatra ka atao hoe efa nesorina izy tao anatin'ny hoe ao anatin'ny com satria ny fanarahana io liste 23 io dia ireo mpifidy tamin'ny 2009 ka farafaharatsiny tao anatin'ireo anankiroa telo, anankiroa moa no resahako teo fa tafiditra izany hoe fanintelony tao ny ny échec, fédération échec. Farafaharatsiny moa raha tsy hiteny fotsiny amin'ny fédération hafa anefa anie tsy. tao ilay izy, dia efa hitanay izany fa izay no nahatonga anay niteny hoe avelao io affiliation io, ary napetraka mazava tsara fa matoa izahay tonga teto Toliara dia vonona hiatrika fifidianana. Sady dia ho azy taty Toliara taty izay fa nitsangatsangana vao lavitra ihany Toliara izany ary fantatra fa i Toliara dia toeram-piavian'ny président communal. Tonga teto izay tsy nisy fisaratsarahana. Izany hoe vola tsy dia fitiavana fa tonga teto. Kanefa rehefa hita kosa hoe ohatran'ny tsy dia tena mazava ity zavatra ity dia aleonay mivoaka ny trano izany taorian'io fifidianana io satria raha hitohy ity zavatra ity hampanahirana ihany ka dia voafonja ny tohiny. Ny tohiny moa dia samy manao ny tatitra ny tandrify azy ihany dia ho hita eo izany izay valinteny ny tandrify azy ihany. Izay dia mandray ny andraikitra tanteraka ao anatin'izany ary mi-assumer ny conséquences dia satria izay fotoana 21 andro fifidianana ity dia fotoana tena ilazanay marina tanteraka teo amin'ity comité olympique ity ary ataonay fa ilaina eto amin'ny firenena ny ilazana izany marina izany ka dia amin'izao fotoana izao izany izay dia sitrana tamin'ny processus électoral io.